Arabaina kiry Maria. Misaotra betsaka aky dia misaotra koa tamin'ny fanotronana sy ny fanampiana tamin'ny fikarakarana. Tena nahazo aloha indri nahazo an'i Josepha e. Sady lehilahy endry no avy amin'ny taranaka Davida. Tena misaotra an'Andriamanitra aloha e. Fa nazago aza ange tsy nanapo e. Fa tena fandaminana avy amin'Andriamanitra daholo. Dia toy izo hatrany aky ny fahendrena fa izy ary izany efa vonona mpiakatra andry ho vady. Dia mba tsiditsidio any ary efa malalaka indri a. Eny akiry Elizabeta, tsy adiniko mitsidika andry e. Dia mbola mamerina fisaorana akia. Tena nahazo any sery Josefa nahazo an'i Maria fofombadiny se. Izao le tena hoe sady tsara no enjo no matahotra an'i Jehovah. Tena tsy ahita ohatrany intsony se a. Ataovy somary angakaingana any raha. Ie, izy aloha tena izay mihitsy e. Tena araka le tenin'Andriamanitra amin'ny ohabolana 30-31 mihitsy. Fa ny anareo koa nge Elizabeta tena sady fitaratra no fakatahaka ho an'ny tovavy mihitsy raha fahenjena ny resahana. Tena maro izany se. Saingy hoe ny olana aminay izao izay tsy mety mahazo zazy ity hatramin'izao. Efa nangataka tamin'Andriamanitra ihany fa hatramin'izao e. Tsy maintsy ho avy io fahazamanay ianao ry Zakaria. Araka le tenin'Andriamanitra ao amin'ny Habakoka toko faharoa manao hoe na dia tareje tsara izy andraso ihany. Ianao indray ve moa natoro amin'izany e? Dia ataoko amaina mihitsy izany tenin'ise izany. Dia misaotra se tamin'ny fampahirezana. Dia mamerina fisaorana koa tamin'ny fanasana. Dia aza dimo manasanay miraharaha. Nareo ray aman-dreny indray ve no adino e? Izay ary tena misaotra anareo tamin'ny fanampiana sy ny fanontsonana. Izay aloha se fa andeha izay fa lavidavitra koa ny disany Zatsatsariva aty. Dao ary mampitondra voandalana amin'ny Maria any rehefa mandalana aminareo izy. Dia misaotra melosady ry se. Andeha amin'izay tsika ry Elizabeta saota raika. Eny ary e. Izay kiry Maria fa mandra-piaona indray fa efa miantso ity le vadiko a. Eny ary aky dia mbola mamerina fisaorana ihany a. Mandalo eny aminareo ihany a. Tena misaotra an'Andriamanitra navita soan'izay tsika ary Maria. Tena nafinaritra le raha anjoany. Ie, tena marina mihitsy izany. Na Zara tena faly be mihitsy. Tena misaotra an'Andriamanitra e. Dia mety rovinany izany no eritreretinao anatanterahana mariazintsika? Tsy hoe io ka. Efa presque voamana daholo koa nge zavatra rehetrarehetra e. Misy zava-tsolona ao ambariko izay koa izao hanomanantsika karakarana ny raharaha. Misy fanjinan'olona anankiroa izay. Dia latabatsolona anankiray izay koa izao eritreretiko fitaina amin'ity volana ity. Aza matahotra ianao fa mandalo matetika mitsidika anao aty ahy e. Mety tsara izany fa ataovy milamina ny ianao fa tsy hoe maika ange izay e. Apetratsika ampelantanan'Andriamanitra daholo. Misaotra mialoha a. Izay ary aloha fa variana be eto tsika fa andeha hanampy kely an'ny zareo amin'ny fibatana hitanatsy aloha za. Ay, tena marina izany. Za koa zakay tokony mbola manampy ny ankizy atsy amin'ny fandaminana be dia be mbola tsy vitao. Izay fa mazotoa ianao e. Aza matahotra ry Zakaria fa efa minoana ny fangatanao ka Elizabeta vadinao dia hiteraka zazalahy aminao ary Jona no ataonao anarany ary ho faly sy ho ravoravo ianao ary maro no hifaly amin'ny ahaterahany fa ho lehibe eo anatrehany tompo izy ary tsy soso divay natoka sady fenoana ny fanahy masina hatrany ankibondreniny azy ary maro amin'ny zanak'Israely no ampidiny amin'i Jehovah Andriamanitra ary izy andeha eo alohany amin'ny fanahy sy ny herin'ny Elia mba hampodiny fony ray ho amin'ny zanaka ary ny tsy manoha amin'ny fahendreny marina amboatra ny firenena voahomana ho amin'ny tompo. Inona ny ahafantarako izany? Zaho afantsy ary afantsy koa ny vadiko. Izao ny Gabriel izay mitsangana ao anatrehan'Andriamanitra ary nirahina hiteny aminao aho ka ilaza aminao izany teny mahafaly izany. Koa indro mona ianao ka tsy hahay miteny ambara-pahatonga ny andro isehoan'izany zavatra izany. Ho valiny tsy nononao ny teniko izay ho tanteraka ny fotoana.
Arahaba ary ilay masoavana ny tompoko mombanao voatany samy vehivavy ianao. Aza matahotra ry Maria fa efa nahita fity tamin'Andriamanitra ianao ary io toe-jaza ianao ka hiteraka ny zalahy ary ny anarany dia ataonao hoe Jesosy. Izy lehibe ka atao hoe zanaky ny avo indrindra ary Jehovah Andriamanitra no mihaza ny seza fiandrianan'i Davida rainy ary anjaka amin'ny taranaka Jakoba mandrakizay izy ary ny fanjakany tsy anam-pahatam-perana. Anao ahoana reny atanteraka izany? Zaho mantsy viritsiny, tsy mbola mahalala lahy aho. Ny fanahy masina ho tonga ao aminao ary isy herin'ny avo indrindra hananoka anao, koa ny masina izay ateraka dia atao hoe zanak'Andriamanitra. Ary indro Elizabeta havanao dia efa mitoe-jaza koa na dia efa antitra azy ary efa mandray enina izy izao izay natao hoe mombo, fa tsisy tsy ho tanteraka ny teny rehetra ataon'Andriamanitra. Inty ny ankizy vavin'ny tompo, aoka ny ho tonga amiko araka ny teninao aza. Fiadanana kio amin'ndry Elizabeta havako a. Ay, Maria vavoko. Avy aiza no ahatongavan'izao amiko no mba vangin'ny reniny tompoko aho? Fa indro raha vao reniny sofiko ny feo fiara-panao dia mibitaka noho ny hafaliana ny zaza ato an-kiboko. Ny foko mankalaza ny tompo ary ny fanahiko efa ravoravo tamin'Andriamanitra mpamonjy aho. Fa efa nijery ny fahambany toetry ny ankizy vaviny izy, fa indro hatramin'ny ankehitriny dia ataony taranaka rehetra ho sambatra aho. Fa ny mahery efa nanao zavatra lehibe tamiko ary masina ny anarany. Saotra betsaka kiry Maria, tena faly aho. Ahatra izany ry sa vetivety ny hijanona aty? Aza matahotra indry e, efa niteny tany an-trano aho. Maharitra 3 volana no mijanona aty amin'ndry aty. Re Elizabeta, manontany lo olona hoe iza moa zany atao anaran'ny zanak'Andry? Sa hoe Zakary mitovy amin'ny anaran'ny rainy ihany? Aka, tsy izany ka. John no atao anarany. John? Tsy misy ngakina dia iray akory aza amin'ny havanareo manana an'izany anaran'izany? Voninahitra ho an'Andriamanitra fa sady ny mihainy zazalahy no niverina ny teny koa ny vavako. Alleloia. Ahoana koa ary Maria izany bevoka izany, nefa izay tsy mbola niaraka akory. Nefa aloha za tsy tia nala-baraka azy. Tiako izy fa na izany ary aleo izay misaraka am-pilaminana. Ry Josefa zanaky Davida, aza matahotra hampakatra ny Maria vadinao, fa ny zazao an-kibony dia avy amin'ny fanahy masina, ka hiteraka zazalahy izy, ary ny anarany ataonao hoe Jesosy, fa izy no hamonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotany. Maria, efa renao moa le didina voaka ny Agostô ka isarany amin'ny
anoratana amin'ny vahoaka any amin'ny fanjakany. Ie, voaengy tamin'ireo vehivavy mpiara-matsaka amiko teo mihitsy. Dia ahoana ny ataontsika amin'izany? Tsy maintsy miakatra farak'izay aingana any amin'ny tandrazana eny a Betlehemanjodia zany tsika. Mila miomany ianao. Eny are. Josefa, tena efa mihetsika be nge le zaza e. Tena efa tsy zakako intsony. Tena efa ho teraka. Ao fa efa hitady trano fandraisam-bahiny farak'izay aingana hiterahanao. Somary aingana ianao fa tena efa kely nge sise. Tena tsy nahita mihitsy nge zaho fa efa feno daholo e. Ndao fa misy andre anankiray farana andrilo dia eny ny anontaniana farana hoe jerena. Salama tompoko. So dia mbola misy trano loha taminareo ahafahan'ity vadiko ity miteraka fa efa tena kaiky hiteraka mihitsy izy izao. Tena efa feno olona daholo ny trano ato Ramose. Tena efa tsisy efitrandraisana anareo intsony ato. Tena efa kely nge sisy ity vadiko ity dia ho teraka e. Mba miangavy re. So dia mba misy re tompoko na dia efitra kely arizitriana fotsiny aza. Tena tsisy azoko atao aminareo amin'izany Ramose. Fa vahaolana angamba misy trano nombo izay ao ambadika ao. Dia ao angamba no asiananareo aloha. Izay no hitako farany ahafahana manampy anareo. Tsy maninona fa efa misy an'izay aza aloha e. So tsy abetsaka. Aza matahotra fa indro milaza teny somafaly aminareo aho dia fifaliana lehibe izay ho an'ny olona rehetra. Fa mpamonjy niteraka ho anareo anio ao an-tanànan'i Davida dia Kristy Tompo. Ary izao no famantarana ho anareo. Ianareo ahita zazakely voadidina lamban-jaza sady mahay am-pihinanam-bilona. Andeha antsika ka amin'ny Betlehema. Izany zavatra voatonga izany izay nampahafantarin'ny Tompo antsika. Ono a saika mba antany re zay hoe aiza moa niteraka ilay mpanjakany Jiosy. Nahita nikita ny teny Antsinanana tsinona zay dia tonga mba hiankohaka eo anatrehany.
sarao amin'ireo namanao ary manasanao hatrany anaraka ny MCTV anaranao toy any tantara. Amin'ny fotoana manaraka indray eto amin'ny MCTV.